Avy aiza mankaiza ary ohatran'ny ahoana ny asa ao ambadika ireny henovy hitantsika eny an-tsena ireny dia izay vao tonga any am-bilanintsika tsirairay avy ato anatin'ny Aotra Life ianao androany ety Ankadratombo tsika ety amin'ny abattoir dia araka aminay hijery an'izany asa be dia be ao ambadiky ny henovy sy ny famonoana omby ao. Marobe ireo asa ao ambadika izay vao tonga eny an-tsena mpanjara akaiky antsika ny hena. Ho an'ity episode mikasika ny henomby ity dia nivezivezy andro maromaro teny mihitsy izahay. Izay vao nahazo sary tanteraka ny zava-misy eny an-toerana. Vao tonga eto aloha izy, eto amin'ny parc de stabilisation ilay misy ny omby dia efa tokony eo ny gendarme sy ny vétérinaire. Ny ataon'ny gendarme mijery ny taratasin'ireo omby ireo ve ara-dalàna ve ilay izy. Ny ataon'ny vétérinaire indray mijery aloha izy hoe salama ve ilay omby mivoaka eo. Dia manao prise de température ny omby tsirairay izany ny vétérinaire, mijery ny aspect exterieur hoe manahoana, tsisy sorisoritr'aretina ve zany le omby. Rehefa miditra ato indray izy a, mbola manao a deuxième contrôle indray zany ny taratasy ilain'ireo omby ireo. Tsy maty eto mihitsy ny omby raha tsisy aloha ny acte de vente a, ny passeport a, ny FIB. Zay zany no tena ilaina amin'ilay omby alohan'ny ho vonoina. Ohatr'izay izy le mikorontana le mbola vao tonga zany vao ampidirina ato a. Ny omby tsy tonga de hoe vao tonga de vonoina fa misy 24 heures. Apetraka eo 24 heures zany izy hijerena ihany koa anatin'le contrôle an'le le omby daholo zany, fa moa zany inspecteur de viande mahita sy ny dokotera anatin'le izy hoe efa tokony vonoina sa ahoana, fa misy an'izay 24 heures zay zany ametrahana anazy eto. De le izy ohatran'izao le izy hoe misy tain'omby ohatran'izany satria zay le amin'ny maha abattoir an'le izy de ohatran'izay zany. Raha sanatria zany ka hoe misy omby marary, rehefa le manao an'le inspection antemortem zay a, de atokana, de tsy vonoina izy ny androtr'iny a, fa atokana fotsiny izy, de misy traitement atao aminy a, de eo na no afaka ilazana hoe afaka herinandro ty vao maty na tsy. Inona zany tena zavatra mafy anatin'ity lalao ity? Mandeha ho azy eo vita amin'ny sendra misy mitsofy zany, iny tena mafy. Tonga de makaiza? Makanala kely na Behoririka, Besarety. Eto ve izy le voafaty fa zany tafitsangana tampoka de mitsofy? Voavy midina camion. Ah, ay le fa midina camion de tafiporitsaka de mety tonga any Analakely zany. Any Faravohitra, Antanimena, Ankatso. Mihazakazaka mafy de anaky izy be de be. De ahoana ny samborana zany rangahy? Tsy maintsy samborina. Atao zay atao anazy. Fanenjehana amin'ny loza anaky zany. Mihazakazaka ao aorianany ao zany. Mihazakazaka ao aorianany. Zao de mba misintona manampy an'zalahy de azo tsara. Any a. Nanomboka teto dia tena sarotsarotra tamiko ny niaina sy nijery ny zava-misy satria tsy moramora ny mijery ilay omby vonoina. Raha olona tia biby, miompy alika sy ny sisa sy ny sisa dia somary sahirana. Somary ataontsika manjavona ny sary, ny antony dia tsy tsara loatra ny mijery ilay omby vonoina mivantana, indrindra ho an'olona mora tohina. Sady sao manjary tsy te hinen'omby rihitra intsony nareo. Tena lava tamiko ity fotoana ity a! Henjakenjana le fomba famonoana omby fa tsy araka le fahitana azy eny amin'ny fivarotana eny amin'ny akalana moa zany. Nafatotra le omby de nazera de norasaina zany. De navoaka ny rà, le hoe saignement, saignée zany, tsy tokony ho zay le izy. Kanefa moa omby zay nefa natao hatry ny ela tamin'itony tuerie moa zany nilazana azy, raha tena amin'ny terme technique nilazana an'itony toerana itony, fa tokony hoe torohanina aloha io omby io mba tsy hangia, tsy hahafangirifiriana izy, zay vao rasaina ny tendany. Nefa ny amin'itony toerana itony zany a, zay no efa nahazatra hatramin'izay. Moa eo koa le fotoana sy le mbola kojakoja be, mbola tsy tratra zany zay fenitra zay. De amin'ny hafiriana izy rangahy ty zany rehefa zay vao tena hoe miala aina tanteraka, efa tena hoe efa vita moa zany a? Minitra ihany. Ah. Farany io tena mizara efatra tanteraka, 15 minutes. 15 minutes. 30 minutes après an'iny le efa le nitapahana iny tendany a. Tokony efa vonona daholo mipetraka eo ambony potence ny hena, efa afaka hohanina. 30 minutes, satria rehefa le vonoina zany lay omby dia efa manao décomposition ao anatiny eo daholo, satria ny vavoniny iny misy rivotra, vao maty izy dia efa mitombo ny gaz carbonique, dia mba tsy hisian'le décomposition be loatra zay hanimba ny tsiron'le hena, tsy maintsy 30 minutes après an'iny izy no vonona ny hena zany hoe 30 minutes eo tokony efa sur potence daholo ny hena rehetrarehetra. Raty ary tena misy résistance be zany le izy moa zany. Rehefa le vonoiny eto zany zay ndray zay vao miditra mankany amin'iny hoe tonga mipaka hena. Aia, vita tsara mihitsy ny famonoana, dia mipetraka tsara amin'ireny iny toy ny fiatoana potence reny zany, dia tonga ny mpaka hena, ny mpivarotra hena zany, dia mividy amin'izay ilainy eo izy. Mividy fitaovany ve izy, mividy vatan-kena ve izy? Fa ny fitaovany zany tsy atsinjarana fa tonga dia miaraka mitambatra zany ny fitaovany rehetrarehetra iny, miaraka amin'ny tongony sy ny lohany. Iny no antsoina hoe cinquième quartier. Satria mizara efatra zany io vatan'omby io rehefa vita ny famonoana azy sy fikarakarana azy, dia mizara efatra io, dia misy an'ilay quartier anankiefatra zany, roa aloha dia roa aoriana, dia ny cinquième quartier zany le fitaovana iny, zany hoe lohany sy ny viscère rehetra, fitaovana rehetrarehetra miaraka amin'ny tongony. Rehefa vita ary ny famonoana ilay omby, dia zaraina anankiefatra ny fivarotana amin'izay. Araka ny tenin'ny inspecteur de viande teo, misy ilay cinquième quartier izay ahitana ny lohany, ny tongony sy ny taovany. Eto ny taovany jerevana any aloha, dia ny taovany jerevana any hoe mety misy problème zany, hoe mety Zany satria hoe madio tsara mihitsy. Madio tsara izy zao. Eto le taovany hitanao any an-tsena, ireo miavokavoka, dia ny atiny zao hitanao tsara be zao, ny atiny dia jabona sy ny tsinainy zao. Ireto zany le tripe isika. Tripe. Dia mainty izy aloha. Dia ty le vonjivonjy kely ty. Fa zany izy vao afaka mihitsy. Daban'ny kiadadala koa izy ireo. Ireo moa zao misy maromaro ke jerevana azy hoe salama le omby. Dia ity misy karazana aretina manko zany hoe jerevana hoe hifindra amin'ny olona e. Dia eo le resaka béards na le sargon. Dia ity no hanaporofoana azy ty. Le harikena Le harikena ty. Le raty izy zany raha ny amin'ny rafitra ihany. Dia vakina ohatr'izao izy, dia manome menamena tsara ohatran'izao izy zany. Eny fa raha io maintimainty be ka mamoaka rà maintimainty be, dia eo zany mety ahina hoe tratran'le béard na le sargon le omby. Dia raha vao zay no mitranga, dia tonga dia tsy azo hanina na le hena fa zany tsy azo fa zany hoe zay zany fa zay. Io moa any am-piandohana dia efa mitranga voafidy io. Dia ny ato moa zany, ato resaha kely ty na koa mety hitranga amin'ny hoe aretina ny tuberculose zany. Na ny raboka. Dia mety hifindra amin'ny olona raha sanatria mivava hoe avy any amin'ny hena no mety hisy an'izay zany. Dia ity moa raha anay mafy tsara ity, jerevana ny couleur aloha zao, zao ny couleur normal. Dia tsapaina ihany koa ilay izy hoe sao dia misy mivoivoitra na mativaty, dia mety ahina. Zany hoe poumon ty. Ty poumon ty. Madio tsara mihitsy, tsy mifoka sigara zany. Efa ny atin-kena, zay le izy. Ty ny vatan-kena. Matoa le vatan-kena zany efa vao vita tampon moa mazatra ny olona fa estampillage no tena marina. Estampillage. Salama tsara zany izy matoa vitanay an'io. Sady madio tsara. Ie, dia ato koa misy zavatra témoignena kely ato. Aleo omena antsy ianao. Omeo kely antsy izy dadafara. Mba ho vakiana kely le arin'le anona ato. Tsy arinao ohatran'izao, tsy arinao ohatran'izao fa misy zavatra hipoitra ao. Eo tsy arinao amin'ny antsy eo ohatran'izao. Eo lalindalina, mafimafy ianao, mafimafy ianao, mafimafy ianao. Dia andraso ange, andraso kely ange, andraso kely ange. Eo. Dia hitanao iny zavatra iny, iny karazana témoin ihany koa iny zany, anamarihana hoe salama ity vatan-kena ity, mifandray amin'ity. Ity zany ganglion izy amin'ny terme technique zany, ohatsy hoe tarimo moa zany e, na savikena hozy ireo. Dia io fa io anao ihany, tazominao io, vakinao kely io, vakio kely, vakio kely, vakio ihany. Tandremo ny tananao. Zay, zay, zay. Zao izy manambara fa salama ty amin'ity. Gris gris kely ohatran'izao sady malamalama. Visqueux ozy izy tsika zany le izy a, salama zay le omby sady kelikely ty. Fa raha ity zany no, raha ity zany no mivoto be de vakianao de ohatran'ny somary maisatra le antsy, de ohatran'ny karazana ohatran'ny hoe inona moa ty, jaune d'œuf no hitanao ao, ohatran'ny hoe atody manta le nandrahoana reny, dikan'izay manana problème ty heny ty, tokony vérifiena. Fa zao zao salama. Salama tsara izy zao a, eto tsisy an'izany a, de ty zao fiaikena ohatran'izay ihany koa. Eto indray ny azo ny vérification fa nasorony zareo le izy, fa nasorony eto ny misy an'izay le tarimo zay eto, ohatran'ny namakianao an'le teo fa nasorony zareo le izy, mitovy amin'iny ihany koa. Mitovy amin'iny ihany. Ah, de zao de matoa zany tsy nisy fanamarihana teo fa misy ny estampillage a, salama ty heny ty, symétrique an'ry ihany zany, vadin'ry ihany io heny io. Zany hoe tsy ela akory zany fanapa-kevitra hoe ary salama ty. Ah, Ohatran'izany. ah, satria mijery an'ry taovany ry, taova aloha no jerevana voalohany, de avy eo koa mifanarakaraka am'izay a, jerevana koa le vatana, de efa mazava tsara fa hoe ah tsy misy ery, tsy misy aty a, de zay vao mandeha le estampillage. Raha izay ny fanazavan'ny inspecteur de viande sy ny vétérinaire amin'ny lafiny fahasalamana, andao indray mba jerena ny ara-bola. Tonga dia andao hiresaka amin'ny grossiste ity mihitsy aloha. Ohatran'ny ahoana zany tena asan'izay hoe grossiste ana hena zay? Asan'ny grossiste ana hena dia manafatra omby avy any ambany a, dia maketo dia mivarotra araka izay maha grossiste anazy zay, dia mivarotra en gros, zany hoe tsy manao atsinjarana izy zany fa farafahakeliny fifan'omby no amidinay zay farany ambany. Dia mandeha zay omby iray ilany, ila zay moa antsasany zay, omby roa, omby telo, arakaraka an'izay commande-n'olona. Manomboka aiza zany fifan'omby zany zao raha ohatra ny hoe omby? Amin'ity, ity zany zao fefa, ity le omby iray a, dia mizara fefany ity dia efatra ohatr'ity zany omby iray. Sorony roa dia fehany roa. Fehany anankiroa. Zaraina azy efatra. Dia manao ahoana amin'ny ohatra isika hoe cinquième partie zany, hafa mihitsy indray ny taovany. Ny taovany iny a tsy mivarotra atsinjarany hoe ohatra hoe atikely tsy mivarotra atikely na tsy makena, fa tonga dia iny indray no atao taovany iny, ohatra hoe amidina iny 2 millions eo. No tena mahavoa anay grossiste zany eo amin'ilay vola very. Taminay resaka trosa mantsy, ohatra hoe ny omby vonoinay androany zao afaka herinandro vao mivorinay vola, dia misy tsy hita tampoka le olona, le olona mivadika fitokisana zany no tena. Tsy voatery hoe zany tonga dia alony eo eto izy. Tsisy, eto zany raha ohatra hoe raha misy mpaka hena 10 eto a, raha ihany no manao cash. Zay ihany sendra cash eto fa trosa daholo. Raha mamono omby iray camion zao zay a, tapa-bolana vao vovorinay vola, dia tena zay mahavoa grossiste zany vola very no tena mampihery grossiste. Raha faty antoka zakazaka eo ihany fa le vola very. Nefa raha omby anankiray zany ny vola very, ohatra hoe omby anankiray mety tena zava-doza ihany. Omby iray zao farafahakeliny efa 15 millions omby iray 15 millions. am'izao, satria vidin'omby efa lafo mihitsy am'izao. Ah, dia indrindra rehefa hoe sendra ny sanatria hoe araka le contrôle andraisan'ny inspecteur teo hoe lavalava ihany sady jerijerena hoe aza atsy a, rehefa sendra le omby marary na hoe tsy tratran'ny saisie zany ve anisan'ny faty antoka koa sa tena hoe vitsivitsy ihany no tena tratran'izay rehefa? Ah, ny eto aloha raha ohatra misy omby 100 vonoina eto dia mety hoe roa ny ao anatin'izay raha Roa ny ao isan'izay. anatin'izay. Taovany matetitetika. Ah, tsy maintsy zay le izy, tsy maintsy misy mandalo kely an'izay ihany izy zany. Ah, raha ohatra hoe 15 millions zany ve zany a, rehefa hoe amidy izy amin'ny gros tena zany mba misy tombom-barotra, misy hinanana ihany. Misy azahoana dia misy faty antoka. Ah, misy azahoana dia misy faty antoka. Ah. Satria rehefa Fa ny tena fanontaniana mipetraka zany hoe le tompona omby ve zany le grossiste ve zany sady tompona box sa hoe samy hafa? Na zao dia box zao ty. Manana agrément zay, manana patente zay rehetra rehetra. Ah, za aloha raha ohatra nahy manokana zao janona maha grossiste anahy. Inona no mahatonga izay safidy zay? Mandany fotoana raha ohatra anahy satria raha manana tsena zao dia ilakena ny lany azonao. Dia nefa raha ilakena ezahako amidy eto ihany. Nefa any mety misy faty antoka ny an'ilay tsena any. Zay aloha marina e. Raha tsy mitazona an'io mihitsy a, dia misy zavatra vy vola very dia misy faty antoka ihany ilay Dia izy. ny nareo ve zany hoe manana omby hoe maka omby moa zany, maka omby ny atao fa tsy hoe tena hiompy omby dia. Ah, tsy miompy fa maka, manana fanafarana aho na mandeha miantsena. Ohatran'ny zao mandeha miantsena any Ihosy misy fotoana, mandeha any Sakaraha misy mandefa any. Zany hoe lava ihany zany mila transport. Transport-nay zao a. Inona zany tena charge amin'izy ny tena globalité, inona avy ny tena ankoatran'ny hoe vidin'ny box sy ny sisa sy ny sisa sy ny vidin'ny omby a, inona mety charge ao ambadika satria ny olona mety tsy mahalala fa dia tena hoe le fidinana tsena ohatran'izao clan ny fatany, fa inona avy le tena charge be ao ambadika ny. Ny frais na transport, zay zao no tena charge anazy, io zany miankina amin'ny gasoil ihany, miakatra ny gasoil dia miakatra ny transport anay. Omaly zao tsena sabotsy, omaly tsena Ihosy, dia manao chargement zay androany alahady, dia tonga aty ny omby rahampitso hariva, alatsinainy hariva, zay 2 andro zany le omby eny an-dalana. Dia le any ve miainga any ve dia efa ahoana fomba fijerena an'ilay omby, hoe sao dia sanatria ohatran'ny hoe omby malaza ity na hoe omby atahorana sao dia hoe sa. Ny omby any moa zany, ny omby miala any a, alohan'ny hidiran'ny tsena dia efa misy contrôle. Ay any koa zany de. Any misy koa misy gendarme manao contrôle any mijery le resaka sanitaire hoe lany daty ny fiba hoe vaksiny lany daty ohatra hoe firy ty natao vaksiny. Matoa izy tafakatra eo an-tsena amizay vita contrôle de mbola normal tsara izy mbo madio raha tsy. Ny tuerie ato Ankatondratombo moa zany a, any commune izy ity, fa kosa ao anatin'ity tuerie ity a, misy ny tuerie nataon'ny FID, de ankoatran'io an'ny FID io zany a, misy box eto a, 30 box, ireo 30 box ireo zany a de efa misy grossiste tompony, ireo box ireo a samy manao a entretien tsirairay avy a ny tompony, manao entretien zany hoe manatsara anazy rehetrarehetra, ny canal le ivoahan'ilay zavatra maloto avy ato a iny indray a any commune, de mamoaka an'ireo taimboraka reo a any commune zany ireo, ny fanadiovana zany tena any commune, fanadiovana manodidina, fa ny fanadiovana ny box anjaran'ny grossiste tsirairay avy manadio an'izay. Ity le laoka tena tianareo, lamban'ny kialadala sy masin-tantely. Misy antony izy ity matoa sasana tsara sy madio an, izay vao entina eny aminareo eny an-tsena. Fa raha ny fofony kosa aloha an, ay ay ay. Zara efatra ny estomac. Ity zao misy an'le volovolo hitantsika tary le. Any lamban'ny kialadala an. De ity zao misy an'le tripy. Ity, ity. Avy eto ny tananao reo. Avy aiza? Avy eto. Makaiza tsika? Matahotra. Io lavaka io entina makatso. Ah. Zay, ay, da aparitaka. Dia katsingoriko ohatr'izao fotsiny. Ah, ty zavatra ty aloha zany de tena mifetafeta fa raha vao olona miaingitraingitra na ohatr'izany de efa tsy tafy e. Zay ny anisany anatin'ilay izy. Fa tsoko zao nanao tennis androany fa tokony nanao botte de pluie. Da ahoana? Zay, fa mety ty zany. Sasaina sisa. Ah. Ndao. Ndao, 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 ndao. Ah. Da makaiza ty zany makao? Sa makaiza? Ty de atsy. Ty le vorivorikena e. Hay avadika zany ty mampitonga anazy ohatran'le ah. De mivoaka le tripy. Ah. Ah, de aty ambony manao finition zany. Azo lazaina hoe madio zany izy zao ve sa mbola? Nga ty misy tetehany. Madio zany izy zao sa mbola? Ah. Ah. Tsy zany tsy maintsy ranon'ny Jirama. Tsy mampiasa rano an-davaka eto. Ah. Fa tsy maintsy ranon'ny Jirama satria ny rano an-davaka tsy madio. De ahoana raha sendra raha sendra tapaka ny ranon'ny Jirama ohatra? De tena tsy maintsy mitady mihitsy. Tena tsy maintsy Ah. mitady misy sarety sy ireo jerrycan be ireo itadiavana rano rehefa sendra sendra efa teto aloha zany indray mandeha sendra an'izay. Zay. Zany izy zao manomboka madio tsara. Zany zany. Ahantona eto ambony potence. Fa aloha fa tady hibolisatra. Ah. Aiza le iray? Ty zany le lamban'ny kialadala ty. Misy lamban'ny kialadala. Efa navadika zany zao ty teo. Ty le tena matsiro ty a. Afangaro amin'ny henakisoa izy matsiro tsara. Zao ny ao ambadika le izy zany e. Ty ve zany zavatra anaty vavoniny sa tainy sa inona no tena. Ah, ka hitanao le sakafon'ny omby manko zay le vily iny mivadibadika amin'izay maha ruminant azy mamadika mivadibadika amin'ireo zavatra ireo iny vily fa hamarana azy hivoaka any amin'ny tainy zao izy iny. Fa tena mila madio tsara mihitsy ty a. Reny zao mbola izy daholo. Zay. De rehefa avy eo mamaky an'itsy arika itsy ianao rehefa avy eo vakinao, aleo vakin'le ry io. Ty ny rein zany ty na le arika iny aussi. Inona no mety ato anatin'ity? Mitovitovy amin'le mpahazo ny olona ihany hoe ny any amin'ny rein no ahitana inona? Ahitana inona mafimafy? Vato. Vato tsy ohatran'izany. Ah, tratran'ny calcul zany. De mety hitranga koa zay ato anatin'ity fa. Raha ohatra sendra vakiana, tiako zao ny taille normale zao, fa raha ngeza be io de mety problème koa zay fa marary le rein zany. Fa zao izy taille normale zany izy Efa zao a. Nodidiana ihany zany izy zao nijerena ny Ny vato zany hoe tsara hoe raha hoe misy vato ve, sanatria misy an'izay moa dia expulsé. De ty moa zao taille normale, salama tsara le hena, salama tsara izy zany zao. Zakako io a. Ny Aotra Life moa izany dia natao hampisehoana anareo ny fahasarotana rehetra ao anatin'ny asa iray manontolo ka tsy afaka miala fa tonga dia ndao indray aloha hibata eny e! Ndao rangahy ho entina. Ao hoe zakako io a, tena ampiakaro fotsiny. Ao a, raikitra. Lasa. Tay! Misy hohanina ihany izany e. Aiza le izy? Ay ry! Misy hohanina ihany ry namana. Misy hohanina. Ao. Ao. Nefa dia mianjera amin'ny moto. Matetika ny transport eto a, dia tomobile ihany koa no manao ny transport. Dia eo ihany koa moa misy le ny moto a, moto taxi sy ny bicyclette, vélo taxi a, izay no mitondra ny entana. Ny moto sy ny vélo taxi zany a, ny condition anankiray a dia tsy maintsy fonosina tsara ny eny vao afaka entin-dry zareo. Mihosokosona kely, tondratondraka takatra kely fa tsy maninona e, ao anatin'ny mbola tsy fahazarana koa dia misy kiaka, misy maratra kely fa fomban-javatra daholo izany fa misy asa be dia be ao ambadik'ilay izy a. Zay vao tonga eny am-biliantsika, zay vao tonga eny an-tsena eny a. Mafimafy ilay asa ao ambadika, raha vao olona matoritory maraina aloha izany dia efa aza manantena hanao an'ity asa ity mihitsy raha vao olona miaingitsaingitra dia efa tsy ao anatin'ity asa ity mihitsy fa na izany ary be dia be ihany koa ilay asa ao anatin'ilay izy a. Be dia be ohatra nisy tsika nahita inspecteur ana viande, inspecteur de viande, izany zao terme androany mihitsy vao henoko a. Misy ny dokotera, misy dokotera efa manokana mihitsy izany. Misy contrôle be dia be zany io omby io fa tsy hoe mandehandeha ho azy, misy taratasiny. Miainga amin'ny taratasy avokoa ny zavatra rehetra izay vao afaka kitihana ny hen'omby. Misy taratasy izay vao afaka amidy rehefa maty ary mbola misy ihany koa ny fizahana rehefa eny an-tsena retraretra eny. Manao contre inspection indray zay a sur etal fa ny ainy a tsy lozan'le hoe misy ambin-kena zany a de mety afangarony amin'ilay hena madio a mivoaka aty sava ny carnet aloha ny voalohany indrindrany a de ny cos. Ny cos indray a ty no tena afantarana hoe niala tuerie aiza ilay omby na aiza io na tuerie aiza satria zao ohatran'ity cos ty tena manondro mihitsy ny hoe nivoaka teto amin'ny tuerie d'Ankadindratombo dia eto akaikiny eto ary mbola afaka asiana hoe teo amin'ny grossiste ohatr'izao no nakany an'ilay hena. Efa lava ihany izay zavatra nozaraina izay a! Fa andao indray hoe mba jerena ny fandraran'ireo mpaninjara madinika ny hen'omby rehefa tonga eny amin'ny tsena akaiky antsika eny. Rehefa avy tany Ankadiratovo tany ary tsika naka hena vao maraina be a, tonga ety Ambodivona indray tsika zao a, ety amin'ilay tena hoe mpivaro-kena tena hoe mpaninjara zany a, dia miaraka amin'ny Sitraka. Amin'ny firy maraina zany maka entana dia aiza no fakan'i Sitraka entana rehefa maraina? Amin'ny 4. Amin'ny 4 maraina? Amin'ny 4, tsy hoe miala aty Andravangy dia mba tonga, dia tonga aloha amin'ny dimidimy any. Hay, dia aiza maka entana zany? Ankadindratombo. Firy kilao zany ny hena alaina any rehefa le rehefa le maraina iny? Io zao aloha za miankina indraindray maka betsabetsaka zay, indraindray maka kelikely araka hoe lanilany dia maka zay, ohatra hoe tsisy mihitsy dia maka betsabetsaka. Dia zany ve le hoe tonga dia hena ray iny zany rehefa avy eo navadika totokena, navadika sa hoe tsy nareo no mitoto fa. Ahay iny ray iny ihany navadika totokena songo tonga sosisosisy e. Dia tehana dia zay ihany no manao anazy. Ohatrinona ny angalana anazy eny Ankadindratombo? Eny Ankadindratombo zao miankina an'le hatavizan'ny hena. Misy indraindray hoe 1600, misy ara 1500. Dia rehefa mba misy koa nefa rehefa mahia izy an, dia misy 1500, misy 205, misy 305, misy 505, misy 500 an. Kilao zany resahantsika io ein. Zay, zay ny hakana azy any am-potony. Hay dia arakaraky ny hoe izy matavy zany no. Mahalafo an'le fakana azy. Ah! Zay zany le hoe mitondrà. Matavy e. Araka ilay mitondra matavy mihitsy satria matavy zany lafo dia mitondra matavy. Misy zany io rehefa le ohatra hoe sendra le mahia be moa tsisy matavy e, de eo le mahasosoa satria rehefa mahia zany de mazava ho azy fa jeren'ny olona fotsiny, de ianao zany le sosa hoe tonga zany angaha raha mba atao matavitavy toa sy ny tariny, misy zany ohatra hoe mba misy mahasoa, da misy koa nefa matavy be zany mahafaly be zany ataoko hoe amin'ny dimy fiofanana amin'ny efatra tampoka de efa hita an-tsena hoe hivarotra an'le izy de ohatr'izay zay a. Fa le izy zany fivarotan-kena aloha no tena base an'le izy a de maraina. Maraina. De ny eo zany raha vao ohatra hoe te hiditra amin'io de mila manana finiavan-tena kely hoe mifoha maraina de io moa hena io moa zany tsy hoe jerenao ohatr'izao io fa sarotra atao be rehefa tena hoe atao zay, sarotra atao ihany fa jereo ohatra hoe mitsangana izy de eo de ohatran'izao fa tsy maintsy mbola mandalo fahaizana ihany koa na de tetetehana aza na le mandrasa anazy aza, iny koa mila fahaizana iny fa zany hoe tsy de tena hoe fahaizana be de hoe raha tiana be zany fa eo ihany ihany mijery de mijery ny an'ny olona de manao ohatr'izay le izy. Raha olona ohatranà aloha zany de tena hanahirana mihitsy ity zavatra ity satria za ohatran'ny somary taratara lava zay de asa hoe manahoana fa raha reny raha ny nataontsika aloha hatramin'izay zany tonga maraina teny Ankadindratombo a, mafimafy ihany le rythme ry Sitraka a, tena hoe mafy fa mila fahazarana koa tao anatin'le izy zany. Sitraka ve mety hoe manana inona moa zavatra tena ohatran'ny hoe nahasosotra indrindra tao anatin'ity asa ity? Ie, misy tena mahasosotra mihitsy io indraindray. Hitanao ianao za zao hoe manana client ianao mpivarotra eto satria misy client an. De ianao zao manana ohatra zay zao manam-bola aminazy de tonga eto izy de izy nefa ohatra hoe vola be zao zany any de antsasany kely na fefany kely omena azy an, de ianao tsy afaka hiprêt hoe tsy maintsy mitondra vola de ny olona manao zay ahazahoana le entana fotsiny de lasa rehefa avy eo de avy eo ianao an tsy azo ny volanao de ohatr'izay de na tena misy tsy hita mihitsy ka tena misy tsy hita mihitsy le ao anatin'io. Ny hena koa moa araka mahavaritra hoe tsy laninao irery raha tsy manao trosa sy ny tariny nefa le olona koa misy manararaotra le ao anatin'izay. Zany hoe eto zany mbola misy ohatra hoe olona maka fa mivarotra izy rehefa avy eo any amin'ny. Hay, misy le misy maka mihitsy eto de alainy eto le vaingavaingan-kena le ohatraohatran'itony de izy amidiny any de mbola mivarotra izy avy eo. Tena mbola lavitra mihitsy izany lalana izany ary izay no mety hoe antony hoe hoy izy tsika hoe mety tsika mbola miadiady varotra izay rehefa ety an-tsena ety mba ataovy angaha tsy mba hanina mba hanina fa asa be ny ao ambadika io. Asa be Za ny efa ao mitsilopilopy kely satria niainga tamin'ny 4 maraina tany an-trano izany aho hanenjika an'izany rehetra rehetra izany dia efa manomboka vizaka nefa ny raha sitraka za manao an'izany isan'andro a. Ty zany ohatr'izao ty de tazomina tsara de tsotra e, tsotra kely izy atao kely, kasohana kely ohatr'izao fotsiny. Zao, zao. Ah, ay vao tonga an'ity zavatra ity. Ah, gaga ange aho inona ary mahatonga ny olona ohatran'ny rapide be manao an'ilay izy a. Ay ity zany miaro Ty, an'ilay ty izy. miaro an'ity tanana ity tsy voalelako ty lelanazy ty. Ohatrinona zany zao ny kilao an'ny hen'omby a, raha ny hen'omby no resahantsika? An-tsena zao manomboka maimaina kely zao zao de tsy maintsy hoe mba zay tsy ahafaty amin'ny mpivarotra moa tsy ahafaty amin'ny vidy fa zay mivarotra 800. 800? Ah, zay zany ankapobeny. Satria miteny an'izany daholo mihitsy hoe maimaina ny tsena amin'izao, inona mahatonga an'izany maimay izany? Tena koa efa sarotra, efa tsy mahavidy hoe 2 kilao fa hoe efa kilao, 3000, zay zany hoe kelikely maina kelikely. Arakaraka ny fahafaha-mividin'ny olona zany, de zay mihitsy ilay izy hoe de ahoana zany zareo ohatra hoe misy tsy vao misy tsy lafo zany ny hena anatin'ny iray andro de ahoana? Vao misy tsy lafo moa zany de mazava hoe cause an'iny. Ah? Cause an'iny. Ah, efa tsy atahorana hoe simba na Ah, ohatran'izany izy tsy io aloha tsy simba e, tsy simba satria tsara glace be ilay izy. Naovana fumet antsasany, ohatran'ny madama zao mahafinaritra kely mividy eto aminay, asiana cadeau anie madama e. Ah, tsika tsy mihafafy zany, tsika tsy mihafafy tsika fa ny ahy mantsy raha mba very anao de mba faly zay fa le mahita anao tsy miverina intsony mety hoe malahelo kely zay de alao ataontsika zay mahaverina azy, iny le frais anao iny mahery kely io. Inona no tena sarotra amin'ity ity asa ity ry Sitraka? Inona? Fifazana maraina ve sa? Fifazana maraina ve ihany, fiasana saina versement-n'olona tsy maintsy hoe iasana saina ihany koa. Misy fotoana tena hoe tsy tratra. Misy, ie, misy fotoana aloha tena tsy tratra fa misy fotoana koa indraindray mba tratra kely, indraindray misy manao an'andry. Izy aloha azo velomana ihany zany hoe izy aloha kely, kely zany le izy par rapport amin'ny taloha. Izy kelikely. Raha hoe tsy ananan'olom-bola fotsiny dia zay. Raha sitraka zao dia inona no tena hoe nahatonga anao safidy an'ilay asa e? Ohatran'ny hoe za zao ohatran'ny hoe taloha zao mivarovarotra kafe kely teo dia patron moa miteny hoe ndao mba manapinapy kely eto dia lasa eto dia lasa tonga dia tafiditra. Inona no tena zavatra hoe anisan'ny hoe mahasorena amin'ny mpivaro-kena amin'ny ataoko hoe amin'ny mpividy? Hay, eo aloha za tsara fipetrahana fanontaniana, hitanao tena mahasorena amin'ny mpivaro-kena tompoko ô, dia eo an'le olona hoe ataovy amin'ity hozy izy aloha, ohatra ohatra zao, ao a, dia tapahanao io, dia hozy izy, aa ajanony fa ataovy an'ity. Zay zany somary mahasoriana kely zay rehefa voatetika le izy. Ka ity hono rehefa voatetika ohatr'izao dia mazàna tsy dia tiany hoe efa tana amin'olona no very, zay no maha-masina mivaron-kena. Dia zay mivaron-kena tonga dia miteny hoe ity ve? Dia rehefa miteny hoe ie dia tonga dia ity fa tsy hoe ity dia avy eo mivadika amin'ity ve. Ohatr'izay le izy. Fa misy le mividy, misy tena. Ary le mananana ve tsy manelatra mikitikitika kely an'le hena eo izy ahodikodiny eo iny? Sa tsy mampaninona fomban-javatra zay? Io koa tsy mety izy satria le olona koa ohatra hoe misy olona aorianao dia ianao nefa matipaty ohatr'izao dia na ny olona hividy ara mety kamo hoe voaray daholo ireo hena ireo dia eh, fahadiovana moa samy manana ny azy ny saina samy manana ny azy eh. Misy zao tsy manala zany any tokantrano fa dia misy mieritreritra hoe mpividy izy dia afaka ataotaony daholo le Afaka hoe misafidy, afaka hoe zay tiako atao aloha fa ah mba misy fetrany ihany koa zay hoe zavatra hohanina io dia tokony mba hoe tonga manana le conscience zany hoe ohatran'izao ity rangahy nenaha. Dia io aloha no raisinao fa tsy hoe ity no raisiko dia eto dia eto dia eto dia eto dia ato dia ato dia raha ny olona mijery eny mety hoe efa voaray daholo ireo hena ireo dia lasa ny olona misy tolaka ny hividy ohatr'izay. Mety hoe tsy mahavantana loatra amin'ny resaka hoe fivarotan-kena resaka ady varotra sa tsy dia tena misy an'izay loatra any anatin'ny. Tena misy. Misy. Raha itony fefany itony ara izao, efa teneninao hoe 450 ny fefany e. Dia misy miteny nga tsy 4000? Dia ianao moa izany miezaka miza-tapitra hoe eh mba izay 500 ka izay ny frais, resaka polisy eny an-dalana, mba sakafo eto. Dia ny olona moa tsy mety dia efa alefaso tsotra hoe tsy hamono ato ka anao ok rangahy dia ianao koa miezaka misarika hoe ok ary aloha e. Fa misy tena miady varotra, tena miady varotra. Ianao no tena varicelle dia ataovy 1050 iray alina, ataovy 600 iray alina ohatr'izay. Dia ianao aloha izany tsy kivy amin'iny moa tsy tezitra amin'iny an! Fa miezaka ianao izay tsy hahafaty anao ny atao dia mba izay mba azahoan'ilay mividy. Fa sarotra mividy aloha 2000 ny kilao. Raha ohatra ka hoe amin'ny 4 maraina izany mila mifoha dia amin'ny firy izany miala eto raha hariva dia amin'ny firy no matory? Miala eto za zay an, manodidididina eo amin'ny 6, mahatonga any amin'ny 6:30 eo an. Dia mangorongorona kely dia mody a, dia matory indray, indraindray miankina ilay torimaso, indraindray amin'ny 10 mahita tory, indraindray amin'ny 9, indraindray amin'ny 11 dia tsy maintsy mifoha amin'ny 4, ohatr'izay ilay izy. Dia izay mahakasika ny hoe avy aiza dia mankaiza ary ohatrinona no tena vidin'ny hena. Hoy izy tsika hoe ohatrinona izy nalaina tany Ankadiratombo, ohatrinona izy tonga ety an-tsena ety, fa ny tena hoe ohatrinona amin'ilay izy dia hoe inona avy ilay asa be dia be ao ambadikin'izay fivarotan-kena izay. Raha ohatra isika niainga tany Ankadratombo dia nisy ny mpamono, misy ny mpitatitra, misy ny dokotera, misy ny taratasin-kena ao ambadik'izany rehetra rehetra izany. Tonga aty an-tsena aty izy mbola misy ny maka, misy ny mpibata. Izay vao tonga amin'ny tsena ohatran'izao ary tena hoe raha amin'ny 3 maraina izany no mifoha, mbola atao hoe aloha ary izany ao anatin'izay hoe fikarakarana ny hena vao maraina izay satria isika rehefa manontany dia hoe Hena androany ve ity? Ohatran'izao ve ity? Misy olona mifoha maraina be zany vao hahatongavan'ireny hena ireny eto amin'ny 6 maraina ka eo tsika mandinika hoe mbola ilaina ve le ady varotra anatin'ny izy sa hoe manahoana sy manahoana. Isaorantsika be dia be ireo olona rehetra rehetra izay niaraka nitafatafa sy nifampiresaka tamintsika tato anatin'ny Otra Life ao anatin'ity épisode anankiray ity. Dia anareo mametraha ao amin'ny commentaire hoe inona indray ary mety asa mahaliana anareo. Tianareo hitondrana ny fandaharana amin'ny manaraka eo dia mba zarao aminay ihany koa hoe vitanareo ve le mivarotra hena sa tsy vitanareo. Raha ohatra ka nareo no teo amin'ny place-ko tamin'ny androany hoe tena nitety nanomboka tany amin'ny famonoana, fibatana sy ny sisa sy ny sisa dia farana eto amin'ny sitraka eto dia mety ho vitanareo ve le izy. Soraty aminay eo ambany eo daholo mba hahafahanay ihany koa mijery hoe ahoana ary no tena eritreretanareo tokantrano anatin'izany asa fivarotan-kena zany. Zay va veloma. Aa veloma, misaotra betsaka mahafinaritra.